Kara za za kara mandiniky kara mizaha éducation antsika hoe kara hoe imposer-na amin'ny jeune mihitsy hoe anao tsisy choix koa tsy andeha amin'ny lalagna araiky ty. Ya, anao tsisy choix zay koa tsy lely fory kara. Anao tsy anao ho fatin'ny mosary sa. Ya. Yao la famille, rahalahy, anabavy, zoky, zandry, ray aman-dreny jiaby, aty amin'ny Rex Podcast miaraka Bredanaka Gay. Kako mamainy, ça va? Ça va Mike, Ça va. Eh, tsisy feeling bro fa Mba fa ela tsy hita marigny. Ha, manafotra anao ravoravo ino niakatra amin'ny plateau manafotra ampoiziko nety koa. Sery, ah datra raha jiabinao antsika ao tanàna koa. Ya ya, ça va bro, bon karaha ty bro zany kaiky anao bro fa za tiako hikorokoragna aminao hely hoe bro par rapport amin'ny feeling jiaby mandalo amin'ny tanàna eto ndraiky agnatin'ny ndraiky feeling jiaby est ô. Yes. Ya ya. Bon karaha ty bro e, za bro misy za bro misy par rapport amin'ny korokoragna jiaby mandeha agnatin'ny réseaux sociaux bro, za misy korokoragna zay tokony andeha agnanaovantsika izy eto, surtout zegny amin'ny resaka bibigaly, bibigaly, ah resaka lamoziky azonao, ya raha karakaraha zay raha no koragnintsika eto koa, bon bon io bro anao bro misy son-nao miboboboboka aby naboakanao aby bro, ya indraiky tsy tsy son karakory fa rô fo zegny hita hoe presque ni-carton fo bro nefa anao bro tsy agnatin'ny monde-n'ny resaka hoe magnano bad buzz, mitady problème amin'olo gauche droite bro agnatin'ny hira baka malaza anao tsy magnano raha karaha regny bro koa. Ya ya, fa zo ndraiky nagnino izy ty? Samby amin'ny fomba fijerinany zay le feeling e. Azonao? Misy misy izy havagnina kokoa agnatin'ny bad buzz sy ny tariny et tout. Za tsy de havagnina déjà agnatin'ny bad buzz. Baka eo pour moi personnellement za tsy za tsy mivolagna olo magnano buzz na raha karaha zay fa personnellement zay pour moi olo magnano buzz et tout karaha misy karaha misy raha prouver-gna igny azonao Breda? Karaha misy raha prouver-gna zay. Za zegny Za karaha tsisy raha prouver-gna am tegnanakahy. Azonao an? Ah ouais. Ya, za tsy de misy raha prouver-gna am tegnanakahy loatra. Fa anao fa validé fo Haiko quoi. loatra. Za koa amina, za za zay koa validé aminakahy, iny tegna important aminakahy quoi. Sery. Ya, azonao? Baka eo ny olo, ny public amizay mi-decide hoe Real ah raha ty fa ty tsy real. ya real, karaha karaha gout ndraiky couleur fo. Karaha tsy haiko public zao karaha karaha hoe pain au chocolat ndraiky pain raisin. Ah ouais. Mifidy fo baka eo asa asa amle sweet sweet ato tiandreo asa amle maresaresaka ato asa amle choc choc ato karaha zay fahitako izy e. Zay Zay fahitako izy. Bon eh misy koa bro magnano karaha ty koa bro koragna ty voalohalohany edy e hoe reo voloha karaha ty hoe boka fa hoe lamoziky le son manafo côtier zegny tsy art nambarandreo koa tsisy art agnatin'ny son manafo côtier zay bro fa raha anontaniako anao bro agnatin'ny mot agnatin'ny mot artiste zay boko misy art io zay bro ko azonao ya asa afaka ambaranao za bro ino hevitrinao momba art zegny avy eo ino atao hoe art koa ya avy eo musique karakôry zegny ino zay critère critère tokony anagnan'ny son araiky zegny baka izy zegny mahavoafehy hoe art zay bro koa. Ino zay Asa koa? Non, tsy zay Philippe io fa koa aminakahy raha io mivalapitra be ry Hitanao na art zegny anie par exemple na agnatin'ny mot art io fotsiny lamoziky za raiky fô Ya, agnatiny. tsy agnatin'ny Ya. ya, zay bôka avy eo Déjà magnontany anao teo hoe fa voilà. ino zegny critère tokony fehezin'ny lamoziky araiky zay mahavoafehy izy fa art. Ya, déjà agnatin'ny lamoziky io Déjà agnatin'ny art antsendriky sy lamoziky fô maro be raha agnatin'ny art misy olo magnano sary, Ya, misy olo dessin. magnano ya misy lamoziky io ampiarahagna amin'ny raha hafa koa Ary ya. na na misy olo feky magnano Karaha tery magnano jiaby. painting io par exemple miaraka amin'ny lamoziky afara ao ny dikan'izay mivalambotra be ke koa lamoziky koa zegny aminakahy zao mivalambotra be. Fotony hitantsika foboka débat aby amin'ny tanàna ao. Ya, débat mifofofoky jiaby mandeha hoe fa lamozikindreo brada baka amin'ny sisintany ty ambarandreo mahay an'io hoe tsy tsy art quoi azonao, tsisy art quoi, ya. Aza la koa koa anao koa anao nagnino izy ity tsy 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 mivalambotra be amin'ny feeling io boka anao borné man azonao fa raha maha lamoziky maro be io. Dikan'izay boka eo la musique anie man partage e. La musique raha ty volaniko amle le hoe musique partage hoe anao tsy afaka mi-définir art io. Tsisy na ino izy ty presque tsisy frontière mihitsy zay musique artistique zay presque tsisy frontière. Misy maro zo misy blues, misy reggae, misy nino arakaraka fivalamparanao agnatin'ny jery zay zo fandinihako izy. Mila ouvert nenty zay koa. Ya, anao mila ouvert. Fôtony anao zao ty anao mety tia jazz, anao mety tia blues, fa anao mety tia reggae koa anao. Karaha za tamin'ny voalohany par exemple za taloha tanao à mon jeune âge zay za tsy de mitandregny reggae loatra, du coup za tsy de tia reggae loatra. Tanao nandeha fotoagna za nanjary tia hoe reggae. Fôtony ya taloha za commence nitandregny tanao la musique jamaïcaine commence navy taty par exemple. Za nanjary tia hoe reggae, nanjary tia dancehall. Ça veut dire anao koa mahay olo mpagnano jazz trop agny nefa tsy voatery anao mankahala koa olo mpagnano reggae trop. Fa eto amizegny amitsika eto ne bro azonao. Koa zegny olo araiky zegny mitandregny ry slow sy ny tariny igny azonao. Izy tsy afaka amin'ny direct direct izy afaka mivolagna hoe fa regny karaha ataon'ny rap ndraiky dancehall io volagnindreo tsy izy koa. Igny tsy real igny e. Igny tsisy izy e bôka fôtony bôka presque jeune amitsika zay presque mihinagna dancehall ndraiky rap io azonao anao zay. Tsy acceptendreo magnano reo mivolagna hoe fa regny tsy izy e, regny tsy izy fa regny bôkô regny fatifatin'hira nambarandreo fa raiky ty tegna Fa izy. izy io many arakaraka le goût et les couleurs e. Azonao. Tsisy olo zay afaka midéfinir hoe ty la musique, ty tsy la musique. Fôtony karaha débat hitantsika amin'ny réseau aty fahitako izy ety. Anao tsy endrikinao mitany ndraiky fa direct volaniko fahitako izy karaha débat inutile le raha. Raha tsy tokony boany koragna marina. Tokony boany débat regny breda. Fôtony hitako karaha misy fagnambaniagna raha tsy haiko feky mahay fa hoe ty la musique, ty tsy la musique. Tokony tsisy débat raha io. Fôtony anao zao ty na hivolagna par exemple matetiky boka la musique ohatra hoe fatao aty hoe slow, matetiky slow na jazz karaha igny. Fa regny anie tsy musique malgache e. Anao koa ty hivolagna zegny hoe ty musique malgache tokony karaha ty ataonao jazz nino. De regny anie tsy zegny volaniko hoe la musique io ne partage tsy raha hoe baka tsy raha hoe raha ty tologninao hoe boatinay tologniko aty ty hoe ty tsy mahazo miboaka territoire ty zay son ty quoi. Na ohatra hoe la musique américaine ohatra hitanao la musique américaine ohatra hoe jazz par exemple, blues par exemple. Hitanao anao koa magnano recherche marina amin'ny feeling io hitanao raha baka tany tamin'ny hiran'ny esclave joby tany mbola esclavagiste tany nivadiky raha niala esclave ndraiky nanjary blues ndraiky nis'approprier izy tanàna marobe aty koa misy jazz blues be fa tsy azonao volagnina hoe musique endémique malgache io raha bekiny. Na par exemple a Toliara agny amin'ny faritry Vezo agny hitanao misy magnano misy ino ma instrument zay misy instrument zay fa ataondreo Antandroy zay karaha violon igny raha io fa raha nindrozy. Ya karaha nindrozy. Fa igny par exemple raha igny misy an-Tanzanie agny koa. Azonao tsy haiko hoe ia na voalohany na Sorosinany fa tahia fa anao Voilà. Tsy hainao zay sorosinany tahia fa na ro peuple nisy contact. Voilà. Tsy anao tsy afaka mis'approprier na salegy par exemple tanao salegy misy a Cameroun agny misy rythme mitovitovy igny koa. Tanao a Mayotte par exemple misy frantsika ndraiky mety voalohany tamin'ny Mayotte igny sy ny tany fa tanao zay musique tsy azonao définissena hoe ya musique malgache izy azonao volagnina hoe musique malgache fa tsy azonao délimitena hoe aty zay hay namorogno izy ty. Izy boka- Tanao ohatra hoe musique avy tany mody modifienao hely raha beky raha zegny Voa zay zay boka ataoko partage amitsika raha ty. koa. Hitanao zay karaha ataony amitsika ty io fo mandeha mivolagna hoe rap gasy, dancehall gasy, Ya. hoe tsy haiko legnano isaka hoe ty raha ty vita gasy ninay. Legnano raha jiaby zay mbola film gasy mila asesiavagna gasigasin-draha fa raha jiaby baka hoe ataontsika fa raha ty nitsika. Raha io mantsy nitsika zegny koa. Fa fandinihako zo man za ndraiky tsy ty za tsy tia agnambanimbany atsika na nino fa hitanao raha karaha io zegny fahitako atsika atsika manjary miadina amin'ny resaka évolution io fôtony hitanao zegny karaha fierté karaha hitako Fierté mal placé. nefa Tazonao? fierté mal placé Voilà. zegny. Nefa raha tsy mampiova raha amitsika raha io Ya, ya. ya, ya. Atsika fier amin'ny raha fa nefa raha tsy mampiova raha Ya, koa. ya. Atsika tokony fier fo hoe tsika navita nagnano zigny baka eo mitady moyen tsika. Ho regniny tegna origine raha io par exemple azonao. Zegny par exemple raha tokony mampafiera azy io ty amin'ny Basta par exemple azonao, izy magnano dancehall io, rô olo fa regny mare aminany io misalue aminany koa azonao. Ya. Fa nagnino izy ty? Ze tsy tokony débat la musique io fôtony tsisy olo afaka magnano izy tompony. Igny ya. Avy amizay karaha alefa ono karaha par rapport amin'ny raha volaninao zay bro. Imagine fo zao ty. Nefa zao ty raha zay koa zao ty Nigeria hoe na hoe a Nigeria na io en Afrique du Sud. Raha normal ne son-olo mandeha agnatin'ny normal be hoe son-olo mandeha agnatin'ny trace urbaine Afrique zegny. Za za tsy mivolagna antsika eto tsisy. Donc mety artiste telo fo donc artiste jeune iranany mipasse agnatin'ny raha zay aby bro. Ino avian'ny raha zay bro araka fahitavanao réalité zay bro. Même amin'ny trace, même trace araiky amin'ny océan Indien io bro. Son tsy mipasse any ko mahay ne. Ah, io nefa tsy voasambany many hitanao polémique ny Basta iny tsy voasambany zay teo voalohany nagnano langue hafa io voasasa anao tsy gasy. Tsy gasy, ya, rô mahay ty. Nagnino nefa au contraire anao tia tondra drapeau mandeha lavitra. Fa nagnino izy ty? Tanao par exemple anao volagna Nigeria teo igny. Ya, raha zay normal amindreo aby bro. Ya, normal raha zay amindreo fôtony Nigeria ne anglophone. Tanao zay antsika Madagascar ne francophone fa antsika par exemple antsika tsisy tia volagna langue hafa nino nefa Nigeria zava son ny Wizkid Burna nino teny anglais ne many. Teny anglais fo rô jiaby rô mivolagna Yoruba fo agnatin'ny raha io fa Ya, izy ndraiky regninao tsara articulation nao regny rô. Articulation ndrô raha be. Rô midéfendre drapeau ndrô fo boko peuple ndrô fier fo koa amindrô fa rô Zegny raha volaniko e. Beka hoe plus mahazo vahana kokoa zay le musique ndrô fôtony olo jiaby mikapte le raha. Ke zegny koa zegny misy essayeko atao en tout cas jusqu'à jour. Za mahita bro raha karaha ataoko hita tsy haiko e. Antsika mamango mitologno raha io amintsika eto. Gasy hoe, gasy hoe nefa antsika même antsika tsy afaka mifranchir trace Afrique quoi. Antsika tsy afaka foe quoi. Antsika tsy afaka même karaha ataony za boka anao atao hoe bro edy e. Anao na nisy fotoagna anao direct hoe tamin'ny nisy soirée norganiser-ndreo brada hoe tamin'ny mazava ta fa tsy gasy norganiser raha zava anao nilatsaka tagny. Tsy raha gasy nataonao tagny bro quoi. Azonao? Igny zao ty igny. Ya, avy am'le koragnantsika boka volaniko aminao zegny, beka mitoucher sofigny maromaro. Mitoucher par exemple hitanao ny hiranaka tegna hain'olo agny par exemple Nalingi zay. Nalingi zay. Fôtony Nalingi io mihitsy zay? Nalingi io. Ya. Fôtony miaraka manomboka raha io teny anglais. Azonao? Miaraka raha beky misy français misy gasy. Zay mihitsy tanjona Nefa rô mahay zegny hoe beka regnin'ny sofinin'olo maro, beka raha beky izy nagnano chemin nany ihany. Izy igny trace za nominé tamin'ny trace igny. Za invité tamin'ny Ya, ya, hitako io baka azoko ono marigny izy partage raha atao fa olonay aty e volaniko quoi. Ya. Hitanao raha karaha zao bro. Nefa amizay anareo zay miezaka hoe hafa zay intention nareo agnatin'ny raha io zay te hagnano raha ty zay baka raha ty ova karaha ty. Nefa amizay zay réalité hitan'olo agnatin'ny amin'ny agnatin'ny pays misy antsika ato hoe anareo tsy haiko tsy tiova gasy regny tsy efa hoe hiala amin'ny fomban-drazagna. De toute façon io man, de toute façon ny nationalité io tsy ova. Azonao? Nationalité zay gasy. Azonao? Basta zao gasy fo na izy hagnano dancehall na tsisy mot gasy araiky agnatin'ny feeling-nany io fa azovy reconnu amin'ny Madagascar fo ne reconnu amin'ny Raha io ataoko karaha hoe ya fa ro edy. Baka eo ohatra hoe misy raha gasy ohatra hoe gasy feno raha beky. Hitanao noho le hoe pour le moment zegny igny hitako hoe mampivily projecteur amintsika. Azonao? Pour le moment zegny fo. Antsika koa ndraiky koa pays reconnu be. Ohatra hoe karaha Nigeria zao rô zao ty, ohatra Nigérien zao ty na hira Yoruba par exemple mety fa tian'olo fo. Hitanao igny boka raha volaniko raha fahitan'olo normal fo. Même ry Burna Boy zao tegna amizay ry Rema zao bro tegna amizay bro raha même fahitan'olo normal fo na ta rô zao fa mitana langage ndreo fo hoe Fôtony projecteur jiaby fa amindreo Fa amindreo fa hita rô zao ty. Ohatra Burna zao amare izy agnaboaka son foly amy langue-ndreo agny. Foly Yoruba boka langue-ndreo. Izy io fa tandrignesan'olo fo fôtony projecteur fa maro aminany. Azonao? Fa antsika zegny projecteur mbola tsy amintsika fa anao hivadika anao zay. Azonao anao hiezaka zegny. Za hi atteindre hoe niveau ndreo mahay ny ritseny après za mipody amin'inaka. Anao sasain'olo koa. Oh rô mahay an'io fa tsy tia ho gasy, rô mahay an'io tsy haiko hoe miala fa tia hiala amin'ny culture gasy, tsy voatandrignindrô hoe fomban-drazagna nefa culture fa mahay roboka. Nefa le objectif-nareo tsy agny. Ya. Nefa antsika koa idôko eto fo marigny karaha raha volaninao. Koa antsika io hoe idriky ny eto fo mahay amin'ny raha ty antsika tsy tafaboaka nefa antsika maro misy talent ka. Baka eo, baka eo resaka culture many, ino varany par exemple culture koa tsy tsy hita fekiny après. Au moins izy mba projecteur koa mitodika amintsika aty, hitanao fo culture ha mad baka Madagascar olo ty e, ah n'ino ma raha io ma Madagascar zegny, ino ma ino ma culture ndreo agny, ino ma race race ndreo aty ma karakory raha be, au moins mba karaha zay koa fa zay zay mahatonga volaniko io débat tsisy daika net io volaniko koa sérieux. Ah, la hitanao zay koa bro ty koa re koa bro edy e. Hoe agnaty tagnatin'ny son Lion misy parole izy mivolagna fa musique ty volagniny karaha ty tsy compétition fa misy hanina ambarany tagnatin'ny son any azonao. Avy am avy aminany bôka zay. Ya. Hoe kikako so par rapport aminao bro, anao zay misy mission zay agnatin'ny la musique ataonao bro fa sa hoe juste plaisir anao ndraiky tady vôla fo bro. Bon azavaiko antsetriky miaraka amin'ny parcours-nakahy boka. Voalohany, hitanao zegny anao anao mihira ndraikindraiky tsy de tsy de avy agnatin'ny jerinao loatra hoe mission. Mission zegny. Resaka mission io fa mélodie, fahaizanao mi fahaizanao mitenginy rythme io, fahaizanao mitenginy instru io, raha bekiny io antsetriky anao mi-prouver. Fa au fur et à mesure fotoagna mandeha, par exemple za amizao ty fa maro son nataoko zay hoe resaka gialy, resaka karaha ty karaha ty, zegny tegna son nataoko fa par exemple za zao ty manjary karaha avy agnaty jerinao plus fanbase-nao zegny mitombo, anao zegny karaha misy mission amle Karaha misy responsabilité voilà, anao karaha hoe misy responsabilité anao amin'olo fôtony rô mitandregny anao H24 rô, rô mitandregny anao ke anao koa anao koa par exemple hivolagna raha ratsy par exemple anao koa hi-propage la haine par exemple Ya, la haine manjary misy la haine eto olo mitandregny Olo mitandregny anao zegny fôtony zegny influencenao agnatin'le raha voilà. zegny koa. Anao koa anao koa mi-propager fitiavagna agnatin'ny hiranao manjary lover koa zegny Lover koa zegny olo mitandregny hiranao Ya, zegny anao koa koa. anao koa feno hanitra koa la musique-nao manjary midriky agnatin'ny fôtony mélodie io zay malaky malaky regnin'ny sofin'olo, malaky midriky agnatin'ny jerin'olo hoe tsy raha ianarana zay fa malaky midriky agnatin'ny jerin'olo. Ke zay ndraikindraiky koa za tatotato nahatsapa raha raha volagninao zay mihitsy hoe fanbezinao koa fa mitombo, rahanao koa fa mitombo karaha misy responsabilité igny anao envers les jeunes fôtony fa hitanao zay tsy ampianarina antsika fa tsisy raha mety amin'ny tanàna zio tsisy raha mety Mbo idirantsika igny bôka eo bro. Ya, ya. Karaha par rapport raha volagninao Ya. ty bro hoe izy koa zegny par rapport amin'ny langage karaha ataony hoe langage normal ampiasaiko aminao zay je Ya. par rapport mélodie zegny. Ya. Mélodie zegny malaky azony sofigny Ya. malaky mi-attirer sofigny kokoa par rapport hoe parole zegny koa. Ya, ya, ya. Ah ouais, Ya, ya, fa ya. ohatra hoe koa combinenao rô roe io vao maika tsara anao koa ma vo vo combine rô roe izy mélodie io ampiarahanao ampiarahanao parole sensé tsara mety ohatra hoe parole ilain'ny jeune zao ty izy mety mety ampiova raha nagnino essayegna zay. Ya, karaha ataon'izy amizay koa izy karaha ataony raha volagninao je bro edy e. Anao misy responsabilité agnatin'ny raha io zegny araka fa hoe atao au début zegny anao tsy tsy nandiniky zegny. Ya, au Fa début tsy nandiniky. raha io amizay commencé intéressé olona intéressé hoe mitandregny anao zay matoa za tandrignesanao zay dikan'izay raha ataoko ty mety koa. Ya, ya. Ya. Hoe anao boka presque magnano hira mikasiky baby gal fo reo mikasiky rô chouchou io bro koa. Vis-à-vis amizay bro karakory bro fahitavanao feeling rô gialo amin'ny tanàna ao bro resaka argent facile argent facile rendez-vous mpagnarivo reto bro azonao. Ya. Ndraiky feeling vendrana jiaby fiarahana ndraiky matoy lahan'olo bro Ya, nefa ya. anao agnatin'ny hira bro anao positif presque posi azonao anao zegny positive rô gialo fo agnatin'ny Ya. son-nao nefa bro amin'ny tanàna anao mahita rô gialo bro Ya, juste. fa tsy miagnatra miaraka amin'ny vadin'olo Ya. azonao. Bon zay karaha karaha nivolagninao teo iaraha mahita raha zay misy koa raha zay misy marina amin'ny tanàna. Ya, sa hiranao bro tsy appliquer-ndreo bro raha agnatin'ny son-nao bro koa. Ah, zay ndraikindraiky ndraikindraiky koa ny problème tsika ndraikindraiky anie le éducation mihitsy koa anie tsy tsy de eo raha zegny za tsy tia clash Ya. fa Anao karaha mavozo bro anao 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 bro anao volagny Za edy. za tsy tia clash bro fa éducation antsika ndraikindraiky anao anao ne mahita amin'ny tanàna agny ndraikindraiky parent mihitsy mivolagna ah hitanao l'école zay zay tsy raha tsy raha de misy dikany firy fa magnino ma anao tsy tsy mandeha mitady matoela misy feeling any. Ya. Azonao? Mpandeha Anao tsy ary nahita mpandeha raha raha koa tamin'ny ya ya tanàna tao. Koa fa hiaraka amin'olo iaraha amin'olo mahavelogno anao koa Ya, azonao ya. no Koa fa ya. hiaraka anao koa fa hiaraka amin'olo edy miaraha amin'olo mahavelogno agny. Nino ma rabe. Hitanao amin'izay izy io ne le jeune amintsika par exemple tsy direct karaha zay mentalité nany. Olo miboaka baka akao tsy raha direct karaha zay mentalité nany man. Baka Au eo début zay tsika au commencement zay tsika nagnano karaha io. Misy tsy haiko manafo intelligent Ya, tanàna izy roe ao tsara rabe. bro. Baka eo amintsika ao many na ino fa misy olo intelligent trop amin'ny tanàna ao. Ka zay le raha volaniko aminao mainy. Fa io fo anao mahita globe mivadiky tampoka. Tsy ampoizinao nefo mainy. Ya. Sery. Io fo anao mahita breda ty fili karaha ty ohatra hoe mama ty nanjary karaha ty nefa Ya. olo ohatra ohatra hoe za sûr anao je ty ohatra hoe tamin'ny lycée misy olo hainao amin'ny lycée agny direct hay. Ya. Izy enjika hoe ta ya. Anao zay tsy eritreretina chef de classe izy tamin'ny Ah, tanàna tao chef bro. de classe. Io fo bro anao mahita izy bro magnano makorea ko azonao no. Io fo mivadiky feeling jiaby fôtony mainy hitanao zay éducation mihitsy ndraikidraiky ah hitanao fa tsisy raha grategna amin'ny raha karaha ty ndô nagnino anao tsy miaraka amin'olo tsy misy raha agny. Ya. Nagnino anao hay ndô mba ty loaka ary. Ya, ro modikodiny ary bro ka. Ya. Nefa mainy hitanao zo tsy raha inné zegny. Aia tsy haiko jiaby Raha ty mandeha à l'école raha be. Izy zegny atsika karaha fa misy raha voajanahary igny agnatiny igny. Zay ne zo. Hoe mahay hoe ty metimety, ty raha tsy mety. Tsy mety. Atsika misy raha voajanahary fo Raha zay karaha fa programmé amintsika ao fa karaha fa programmé Ya. raha zay amin'olombelogno hoe hainao fo ty ohatra hoe hany ty mahazo hoanigny ty raha tsy mety hoanigny. Fa karaha za karaha mandiniky karaha mizaha éducation antsika hoe karaha hoe imposegna amin'ny jeune mihitsy hoe anao tsy choix koa tsy andeha amin'ny lalagna araiky ty. Ya, anao tsy Karaha choix koa tsy anao- leny fory karaha. Anao zay anao foatiny mosary sa Ya. anao magnano raha karaha Ro mihitsy zay fa tsy ya. Ro mihitsy agnatin'ny raha zegny karaha raha volagninao au commencement zay bon zegny raha jiaby mikasiky jeune zegny koa. Ya, ya. Bon zegny madio e. Ya, Ya. ya, madio. Eo amizay zegny au fur du temps amizay anao koa fa commence hidriky hoe miala amin'ny adolescence amizay anao Ya. bro anao hidriky amizay. Jerinao amizay zegny hoe brouillé-ndreo ndraiky Ya, raha ya, io ya. amin'ny tanàna ao koa. Ya, karaha hoe Za vary aza namanao, choix. ya, za vary namanao e zao ty, za vary fa navita villa igny. Anao Ya, ya. fotra eo fa ndraiky fianaragna ndraiky fianaragna Anao tsy zay- mety mampandeha misy Voilà. mi io ray aman-dreny misy nama camarade bro Ya. volaniko aminao zay koa. Baka io, io na ndraikidraiky misy ray aman-dreny tsy mivolagna izy io direct volagny karaha ankolika igny zegny. Agnandesana Anao izy. anao zay ohatra hoe bonne note andesinao rabekiny. Sady anao tsisy félicitation, tsisy nino. Ya, misy raha karaha io. Anao- Tsy encouragena zay Ya. le raha tegna mampa le raha tegna mampitravaille anao amin'ny kolontsaigny raha be. Ya. Karakory anareo hi-débattre, ah, kolontsaigny, nino, nino, nefa éducation anareo baka koa tsy Zay, même zay mihitsy e. Azonao zay karaha ataony, ro, au moment reo mahita jeune désorienté igny bro, reo zay tsy mi-se met-, tsy mi-remettre en question hoe fa karakory hoe départ nampa désorienté les jeunes igny, Ya. fa le reo daky mi-attaquer culture. Ya, ya, ya. Nefa mahatonga culture bro roboka io ne tsy baka amin'ny, ya, tsy baka amin'ny hoe io e, fa raha nisy commencement Ya, nandro- ya, ya. ya. Ah, regny hoe tsy hoe karaha olo tsy voanitra ray aman-dreny, tsy haiko mandroboka kolontsaigny. Nefa ne matoa kolontsaigny roboka, misy raha direct nandroboka raha fa tsy direct hoe culture. Ty zao exemple kolontsaigny. Io fa izy io to lavoazy. Ya. Io tsy lavoazy man koa tsy nalavontsika koa. Ya, ya, ya. Ya. Olo amizay, olo amizay miala amizay agnatin'ny raha io fa isaka olo miala bala. Hoe ninay ty, izay tsara nagnano raha karaha io. Ya. Io, io, isy, misy, jusqu'à ce que misy hoe mivolagna fa isaka foko miagnasary miala bala hoe zay Antandroy tsara nagnano io, zay Merina tsara nagnano io. Fa io anareo agny fo koa. Azonao? Io anareo agny fo magnano raha karaha io koa. Non, déjà tsika tsy mitambatra fo eky. Ya. Hitanao zegny. Anao, anao, en plus izy, anao zao bro magnontany olo amin'ny lalagna ao bro. Anao magnontany olo amin'ny lalagna ao fa anao olo nino. Io tsy mivolagna izy gasy. Za Ya. be tsy misaraka ho izy koa. Azonao? Io tsy, za sakalava ho izy Ya, bro. ya, ya, ya. Io tsy mivolagna izy gasy bro Ya, koa. ya. Anao, na anao andafy any bro, anao mandeha andafy anao magnontany gasy bro. Ya. Anao ino ma origine nao? Tsy mivolagna izy gasy. Ya. Ya. Entre parenthèses, za hidrika amin'ny feeling lely fo. Ya. Fa karaha tsy Ya. mivolagna za tamin'ny raha za tsy fôtony hitanao boka za teo ataon'olo feeling io. Ya. Ya, Ya, misy rumeur mandeha mbesa bro za ivolagna koa. Ya, mbesa idirako tsara sujet zay bro. Ya. Misy mihitsy bro no, misy mihitsy Ya, hoe tena karahantsika hely Ya. izy io fa- Ya, misy maro bro rumeur mandeha amin'ny tanàna fa gahe amin'ny lely forona ambarandreo koa azonao. Ya. Bon. Maro, ya, sérieux bro. Karaha koa moa fahitavanao feeling io bro, en plein, en plus, en plus. Fa maro feky boka manafo magnano raha io am tanàna ao bro Tanao koa. tanao Misy za manafo tsy ampoizinao manafotsika jiaby koa. Tanao za tô miolakolaka mi mamaly raha io fa za tsy mi-feeling raha zay koa. Za tsy mi-feeling raha zay mahay. Za tsy Ya, mi-feeling arô raha nana zay. vola karaha ty. La Za olo tsy ne nidriky hoe nampagnano nampadiodio izy ndraiky nagnanaovany son io nambarandreo karaha ty hoe hoe le le resaka leliforo nambarandreo. Io tsisy feeling karaha zay. Za tsy ary nagnano fôtony bôka de raha raha ty hitako aminjay zay raha raha tian'ny ga- gasy mivolagna raha direct amindreo. Za tsy mi-feeling raha zay. Za tsy Ya. magnano feeling raha zay. Fa hitanao magny, hitanao zegny arakaraka situation le raha ndraikindraiky bôka entourage-nao anie misy feeling io fo. Ya. Azonao? Misy manafo Za tsy sûr, ampoizina. za sûr non tsy olo fa fa bebe. Ya. Azonao? Fa misy entourage-nao zay magnano feeling io. Anao ndraikindraiky associer-n'olo amin'ny feeling io, fôtony entourage-nao magnano feeling io par exemple. Ya. Fa hitanao, za tô ne karaha nareo io man za hitanao contre raha io trop ohatra hoe misy olo haiko breda ty, ah feeling bizarre an'igny breda ty. Ya. Direct fa tsy mifanerasera Ya, amin'igny anao fa anao direct fa fa négatif direct envers fa izy koa. hitanao ma fa hitanao magny tandra raiky zay za mbola jeune jeune commence niasa igny many za nahazo appel amin'ny la vie ko azonao zay zay ndraiky mamako koragna zay zay boka mikoragna mamako zay tegna olo fikahiako maresaka amin'ny téléphone azonao Ya. zay mikoragna ndraiky mamako io ha trop volaniko sedra ato e volaniko fa misy breda zay volaniko breda zay feeling raha io nefa relation niasanay doit ho any volaniko Ya. karakory ataoko amin'ny feeling karaha zay nambarany zay amizay zay za hainy la vie za zay hainy mamako za tsy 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 mirevy feeling io fekiny Ya. za amizay nambarany mamako tandrema tandrema anao fa anao aza anao volagniny c'est pas que hoe fombany olo igny tsy mety ke olo igny direct ankahalainao trop ambarany mamako tamizegny azonao nambarany aminakahy fombanany tsy tianao fombanany ankahalainao alavirinao trop fombanany fa olo igny tsy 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 baka amin'ny nino izy ty tsy baka amizegny hoe itoranao vato olo igny fôtony olo anie samy amin'ny vécu-nany tsy hainao raha nandalovan'olo igny tsy hainao raha feeling-n'olo igny ke tsy baka amin'ny karaha zegny hoe inikenao relation de travail Relation nao ohatra ya, relation de travail Ya, nao. voilà nanomboka tamizegny tanao zay karaha karaha niova clair igny jerinakahy hoe bon za volaniko koa resaresaka ohatra hoe koa olo andeha hiresaresaka zo aminakahy raha ninonino direct bareko azonao fa koa olo igny koa olo igny kosa ohatra hoe tsary tsary nidragidragy manafo Ya. azonao tsary nagnano koragna Manana hafahafa avis aminao, ya. Ya, tsary mikoragna hafahafa C'est manafo pas izy limite magnaja zegny, amin'ny ouais, manafo. ya. Voilà, izy magnaja amin'ny manafo ohatra hoe rabeky za tsisy problème aminany breda koa azonao karaha zay tsy voatery ke hoe fombanany zegny tsy mety ke izy ndraiky andeha toranao vato fôtony aminakahy zay fomba zay tsy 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 ninakahy azonao Ya, ya. ke tsy hoe Zay fomba ne hoe, iny ya. koa ankahalaiko zegny ke olo igny direct détesteko koa zay zegny namba Ya. fôtony zay nambarany mamako tamizay anao koa koa karaha zay ndraiky fombanao koa ohatra magnakaiky fombanany Ya. tsy mety Ya, ya. azonao fa anao koa ndraiky ankahala izy baka amin'ny fombanany igny affaire-nao ndraiky zagnahary eto koa zegny edy e Ya, ya. azonao hono fôtony manjary karaha miditra amina injustice zay anao baka amizay Ke hitanao amizay boka karaha ya. manginy feky Anao manginy fo amin'igny. tant que anao zegny mahay limite-nao tant que anao mahay anao Ya. Anao koa fa Io mahay fa limite-nao ndraiky misy justifié. espace entre anareo fa Ya. io tsy afaka mifranchir aty hoe Voilà, aminakahy voilà. zegny izy. Dikan'izay Ya. mba magnaja tegna Voilà. anany koa. Dikan'izay fa olo koa ndraiky nagnano dépasse limite many ah zay mety mifahy za. Misy olona bro mahay anao plus que anao e. misy olo ndraiky Ya. mahay za Ya. amilaro mahay za plus que za sanoto rô jiaby Ya. koa Ya. fa za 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 Rô mahay mahay anao za plus que anao bro. I mahay i mahay misomatahira maranao. Omboclate dead Tanao amizay koa bro bon io koa bro mipody anatsika hely fo igny surtout rô rô zandry amy tanàna ao bro tafiditra agnatin'ny feeling io bro Ya. mipody anatsika hely fo igny bro fa ke zay boka mbola zay boka ivolaniko aminao hoe ndraikindraiky rô zandry tafiditra amy raha iny e za le mahita misy ndraikindraiky zandry zandry amy tanàna ao tafiditra amy raha io zandry tsy raha io aby e zandry tsy mifilingy raha io fa zay le volaniko aminao hoe éducation ndraikindraiky mivolagna anao hoe ah, anao tsy choix anao koa ty vola vola rapide koa Ya, vola malaky. rapide. Anao koa vola malaky anao miaritry feky robenao bobony. Sérieux bro quoi. Bon, taloha amizay koa bro karaha ty koa misy raha hitako koa bro edy e. Karaha ataonareo zao zay bro anareo mi- exemple anareo zao bro magnaboaka feeling araiky zegny amy réseaux sociaux zegny anareo en tant que mampa artiste anareo bro quoi. Anao zegny magnaboaka anareo maro follower zegny hoe nareo mi-provo hoe misy raha zegny aboakanareo zegny azonao remarquena remarqueko raha zegny hoe exemple zao ty hoe misy feeling zegny quoi. Misy feeling miboaka hoe feeling io miova tendance quoi. Ya. Na ino amizay ma bro au moment ny feeling miova tendance bro, raha igny amizay zay bro tsy direct hoe atao am profit tsara zegny le raha zegny hoe karakory ma ataoko volagna izy zegny hoe misy raha raika zany leo tendance zay le raha zay koa azonao. Izy koa boka mi lamoziky io marigny koa misy mission marigny bro quoi. Na igny zay raha igny koa zegny aboakanareo zegny ankoatra ny koragnan'olo hoe misy exemple zao hoe musique urbaine reo tsisy impact positif agnatin'ny fiarahamonigny raha karakaraha zay raha tiako volagnina io bro quoi. Ya. Hoe Ohatra hoe nino zay tendance raha tianao volagnina Tendance- musique urbaine. Ya, misy tendance hoe aboakanareo zay raha aminareo zegny e. Hoe i exemple zao misy tendance araiky zegny ataontsika ino edy exemple za tsy mahita exemple tokony agnanaovantsika izy fa raha zegny anareo zay mamorogno raha io. Ya, anareo mamorogno raha io, raha io amizay zegny tsy hoe tsy raha amizay fa tsy raisindreo amin'ny hatsaragna zay le raha zegny quoi. Ya, fa le raha zay raisindreo direct amin'ny io amizay jusqu'à ce que sasa mivolagna karaha ty hoe fa asa iambesagna ry basta hoe tary hoe hoe iéduquer zanakanareo azonao aza aza iambesagna ry gae iéduquer zanakanareo. Ya. Agny anie raha tiako volagnina io bro e. Oh, éducation manomboka manomboka an-tragno agny. Zegny anie raha hitako raha misy ndraiky olo mbala mbala magnaraka feeling zay fa maro very mahiny e. Maro very amin'ny feeling zay. Fôtony éducation manomboka an-tragno. Anao tsy raha iambesagna ery Lion agnaboaka son vo vo hoe ah tanao raha raha volagniny Lion zegny zegny rebekiny regny regny zay misy raha misy raha magnampy fo. Fa fa tsy baka amin'ny tsy baka amin'iregny anareo mandinia fa éducation manomboka an-tragno breda. Ya. Fa anareo zay tsy afaka magnova hoe anareo zay araka eritreretindreo hoe fa raha ty fa tsy manjary anareo tsy afaka magnova raha igny tsara zay exemple zao hoe na resaka hoe orientation jeune zegny raha karakaraha igny quoi. Ya. Hitanao izy io amin'izay zay safidin'ny tsirairay. Safidin'ny tsirairay raha io. Fa ny tegna maro ndraiky amintsika aty mbola mahita négatif-ndraha e. Zegny. Même za fa karaha atao raha ataontsika zao ty bro, antsika zao mikoragna, mbo hitanao boka izy après koa koa partagenao io bro quoi. Hitanao zao après bro quoi. Ya. Marigny ya, commentaire bro tsy tsy eritreretinao feky bro quoi. Sérieux. Resaka fôkifôky mandeha ao nefa raha bon karaha ataony anao bro anao madigny fa karaha ataoko za bro za tsy madigny za malaky miréagir bro. Za gomenao bro. Non, nisy nisy moment za teo many ha marary aminao quoi. Marary aminao anao ty réagir quoi. Anao ty réagir anao ty agnasasa. Anao niaritry fo bro quoi. Anao ty anao ty ty réagir amin'ny raha ohatra hoe olo mivolavolagna anao mivolavolagna anao chauve ray par exemple zany. Anao fo io fo ty angala gialinany. Io fo Ty vangovango enao zao. Azonao raha karaha zay fa io man tsy tsy nécessaire quoi. Tsy nécessaire mary. En fait ninaka ny limiteko ny limiteko fekiny hoe bon za mahay za e. Zay fo raha important. Tant que za zay mahay za, proche naka mahay za, tant que tsy midéstabiliser raha midéstabiliser za raha volagninao igny, ino ma raha ijereko anao agny. Sérieux. Anao afaka mivolagna Anao afaka io. mivolagna zay raha Afaka koragninao agny mivolagna io fo ino ma raha ino ma raha ivakeko roa zay many fa tant que proche naka mahay za, za tompony mahay za boka eo tsy tsy mampijalijerinaka. En fait taloha izy io nampijalijerinaka. Fa nandeha fotoagna tsy mampijalijerinaka. Fuck it. Ya. Fa karaha ty koa raiky bro, zay koa bro misy na remarque koa hitako edy e. Anao misy talent hafa ankoatran'ny raha io hoe resaka langue bro anao mi mahavoa anao zay mahavoa maîtrise italien, anglais, français fa tsy haiko fa ankoatran'izay fa zay ny hitako bro quoi. Ya. Ya, karaha ataony bro anao mahavoa po ya. Même igny bro quoi azonao. Anao zao mahavoa mahay mahay portugais koa anao zao zay tsy zay? Tsika zo 50%. 50% bro. Dikan'izay anao fa afaka hoe mamaly madinidiniky hoe Ya ya fa afaka mamaly madinidiniky. Sérieux bro. Karaha ataony edy e, hoe resaka hoe langage étrangère nataonao bro zay quoi. Za zao mianatra espagnol. za. Espagnol zao. Mianatra za io. Ah ouais, Ya, man. ya ya bro. Amin'igny edy e, ino zay bro impact ny raha tamin'ny carrière musicalenao na tamin'ny carrière professionnelle-nao sa anao hoe nieritreritry hoe fa za volagninao hoe andeha hagnano raha ty hoe hizaha raccourci hoe hizaha raccourci hoe ya na resaka mamasaosy andafy agny nagnanaovako raha ty hoe ya na hidriky hagnano jombilo zay za fôtony za mahay langue e. Ya, fa raha tsy tafaboaka amizay zay anao nandeha nihira zegny sa karakory bro? Non, hitanao many raha io aminakahy déjà za zegny voataiza tagnatina éducation. Hoe tanao zegny hoe la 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 connaissance fahendrena azo azo baka an-tragno fô fahalalagna hoe la connaissance zegny tsy maintsy tsy maintsy gagnant fo, gagnant fo mahay ny fahalalagna io. Anao ohatra hoe misy i fahalalagna io mbala mampitombo fahendrena anao fo koa fahalalagna igny baka eo mampitondra anao hi-reussir amin'ny raha hafa. Ohatra hoe par exemple resaka langue, za zegny tagnatin'ny éducation raikitra agnatin'ny lohanakahy zegny hoe tsy maintsy hitondra za quelque part fo langue io, azonao? Tsy maintsy hitondra za quelque part fo. Bôkô raha raha io zegny fa tiako sandratra endriky. Fôtony za zegny ôhatra hoe za tamin'ny mbola hely zegny voataiza amin'ny ôhatra hoe cinéma be, za nagnano théâtre hely za tamin'ny mbola hely, hoe karaha mi-intriguer za be ôhatra mahita ôhatra hitanao hitanao misy série igny hoe série en teny français nefa raha io nefa version originale-n'ny raha io teny anglais par exemple. Dia hoe hitako izay vavan'ny vavan'ny olo io tsy miady amin'ny teny français. Nagnino moa volako vavan'ny olo aby ty tsy miady amin'ny tsy miady amin'ny teny français igny amizay raha raha mi-intriguer za ohatra Raha mi-pousser nefa anao raha hoe ya. ouais nefa raha io hoe version originale nany ohatra ah en fait c'est de l'anglais tu vois anglais nefa raha ty za za boko zatra nizaha version originale igny par exemple za tia hahay mot n'ino raha volagniny zegny n'ino raha volagniny zegny zay fa raha fa tiako sandra Baka eo baka eo tohizako ny anarana fotony haiko izy tsy maintsy hitondra am raha hafa voany hitanao zao la musique ty tsy baka amin'io anie ny debuteko nampiasa le fahaizagna langue Fahaizagna le ohatra fa langue za izy. talohan'ny langue io ohatra za niasa tam tourisme za niasa tamin'ny hotel tao Fa anao Nosy tsy ary Be. nanagna mauvaise intention hoe idrika antegna hoe Za nisôma mamasaosy taminany io hoe ndray idriky jambilo bro. Za tsara Raha feeling tsara zay feeling bro zay bro. sery. Yeah. Sery fa anao zao par exemple par exemple anao zao ty tsy agny intention anao azonao fa zegny zao ty par exemple koa koa misy koa ohatra hoe koa ohatra hoe misy olo tianao par exemple espagnol azonao na Yeah. ohatra hoe misy olo tianao par exemple anglais fo Anglais fo. raha raha volagny tsy tsy mamasaosy na raha Yeah. karaha Fa zegny be fa ohatra pigaly tsy henjana haiko tsy sa- zay. samy olo boka amin'ny raha beky na Yeah. mamasaosy bon s'en fout Yeah. tu vois fa Fa ohatra misy misy gialy tianao par exemple anareo Influencer mikoragna zay voa enjana. nefa anao rabeky Yeah. anao anao ohatra mahay italien anao mahay anglais par exemple anao afaka mikoragna doa azonao Fa mikoragna raha doa hitao fo bro am-tanàna ao la plupart ndreo brada mahay langue io bro reo mi-s'adapte amindreo gialy io bro presque misangavigny fo bro sérieux tsary namelogno quoi. Sérieux bro alaivo honogno raha zay quoi. Alaivo honogno fa reo mahay reo mahay mahay langue io bro am-tanàna ao. Tsary Reo tsary reo namelogno tsary namelogno bro quoi. Reo mitrôtroko fo. Azalahy e! Za za ndraiky mahita za ndraiky mahita bra hitanao za ndraiky mahita brada sasany bon tamin'ny voalohany izy mety nivilovilogno io fa izy fa loso agny izy io ty par exemple izy io ty reo fa niteraka et tout fa mamelogno koa izy Mamelogno ya. ya Fa fa par exemple io ndraiky io ndraiky resaka ressource amin'ny tanàna mihitsy zo koa par c'est exemple resaka mafana loatra amin'ny tanàna ao bro. resaka resaka ressource amin'ny tanàna mety mafana loatra donc mety mety tsy haiko après io arakaraka vécu-ndreo koa arakaraka Sérieux. vécu-ndreo koa hoe bon ah, bon za ambaran'ny gialy io par exemple ah za vao vognona hagnampy anao hely antsendriky anao koa tsendriky misy ressource Yeah, fa fa iny fa anao plus tard tafitsangana ndraiky ya. antsika roe eh fa za tsy tsy mety karaha zay arakaraka compromis-ndreo ao fo koa manafo amin'ny tanàna ao maro maro vilomigny marigny Ha, tsy maro voalohany ireo lao anao mety reo brada io bro ha io fro reo ne misy reo ne misy mamazanaka andreo ne bro fa reo mahay langue io fa anao mahita azy nao mamamama amin'ny sisiny tsy hainao baka mazava mamelomelogno reo koa azy Sery non io ndraiky boka io ndraiky boka zegny koa mbala avy agnatin'ny mbala avy agnatin'ny maha maha olombelogno fo hoe hitanao zay anao anao tsary tsy misy lalagna aroe misy fom fom fomba tsara boko misy fomba ratsy mety misy zegny talentanao mety mety ampiasanao amin'ny fomba tsara mety ampiasanao amin'ny fomba ratsy ohatra hoe raha zay nameno zagnahary io koa nameno zagnahary io raha jiaby hanigny jiaby nameno zagnahary io asakasaka anao feky ampiasa zigny amin'ny fomba ratsy na ampiasa zigny amin'ny fomba tsara fa izy edy azonao bro hitanao hitanao maro anie hitanao resaka ohatra hoe resaka drogue zao ty par exemple azonao maro raha amezan'ny zagnahary antsika eo ressource naturelle ino et tout fa asakasaka ny olombelogno mampiasa izy eo fo nivoagna raha karaha ty hampiasa izy igny amin'ny fomba ratsy azonao nefa misy fomba tsara mety mety havitan'izy igny miasa par exemple aody izy igny ya na ody raha aody karakaraha raha zay be. Misy ndraiky ahodikodiny izy igny beka ampiasaigna amin'ny fomba ratsy, resaka la défense fo, resaka défensena fo. Ya ya. Azonao? Karaha Zay zegny ya. fa efa Karaha zegny no généralité mihitsy zay zegny. raha réalité Maro raha zegny e, réalité. réalité zegny Ya. avy avy amintsika mihitsy, maro raha ampelatanantsika fa Raha misy zegny fa olo c'est midécide hoe ampiasay amin'ny fomba ratsy feeling ty, misy olo midécide hoe ampiasay amin'ny fomba tsara feeling ty. Na resaka langue volagninao teo igny anie, maro raha vitan'ny langue breda. Misy anao mahavita miasa amina hôtely, miasa amin'ny raha maro, anao mahavita miasa amin'ny sambo, anao mahavita mipostule, maro fomba tsara afaka ampiasanao Sery. feeling igny ya. Même Anao anao zao midriky magnano resaka Ah, hoe zala interlocuteur agnatin'ny business raha karaha regny. Interlocuteur, misy traducteur maro be regny. Anao zao ty na anao koa migrately, anao mila marigna, anao afaka mipostule eo fo. Misy olo sasany mahazo visa rô miasa an-tany hafa, maro Amy raha langue vitanao fo. ampiasaigna amin'ny Zoom igny fa Sery. misy zegny tanjon'olo mihitsy fa Ya, visa blood bro. Tanjon'olo mihitsy za hianatra langue zay beka i feeling io. Ya, agny fo koa. Fa karaha izy no, karaha raha volagninao zay zao ty bro hoe direct alaiko référence bro, surtout bro Nosy Be ndraiky DS bro, resaka hoe prostitution reto bro, na manafina anao fa tsy bro fa iarahana mahita feky bro, surtout amin'ny tanàna ao misy hoe misy manafy fa sasany baka an-tany hafa bro, juste andeha amin'ny tanàna ao bro, andeha hagnano PD fodiandreo. Misy koa zay manafy, misy anao mahita chouchou bro baka an-tanàna hafa bro, ro avy amin'ny tanàna ao magnasary andiasa nefa ro amizay zegny avô ro amizay bro magnano makorel de andreo mandeha mirôdy. Eo amizay zegny misy rumeur amizay regninao boko fa tsy haiky ny DS, tsy haiky ny Nosy Be mirôdy azonao io zay. Presque jeune jiaby ao magnano PD nefa amizay ya soit koa tsy roboka an'igny bro, roboka resaka cocaïne ndraiky resaka drogue jiaby reto Ke zay bro. boka raha volaniko aminao hoe le intention rango tamin'ny voalohany mihitsy zegny efa tsy doit hoe anao zao ty intention anao zegny anao andeha hiala Big Nosy ao na hiala DS, anao zegny olo fa hoe ah, za koa navy any direct amin'ny jour karaha zay za mandeha mirody koa za magnano magnano feeling karaha zay. Intention anao tamin'ny voalohany mihitsy zegny fa andeha hagnano feeling zay, fa misy kosa intention n'olo hafa ne andeha Big Nosy za fa any zay ty maresaresaka tourisme, za plutôt doué en tourisme, za plutôt doué en restauration raha beky ao tsaratsara zay karaha misy hôtel maromaro ao zay na ino raha be. Misy intention n'olo miboaka sary, miboaka sary fôtony intention ndreo mihitsy ny baka à l'origine zegny ny tegna hita, ny tegna nataondreo tagnatin'ny jerindreo. Fa problème ndraiky araiky intention ratsy ty zegny tegna maro partisan koa. Ha, eo amizay bro fôkifôky mandeha hoe ya, tsy haiky Nosy Be mba rahandreo karaha ty hoe mirôdy nefa amizay ne bro izy koa zegny zay fa ataonao tsara bro fandiniagna agnatin'ny raha hoe recherche Manjary ataonao. généraliser amizay raha Généraliser tsaiky amizay. jiaby ao zay. Ya, généraliser amizay raha nefa bro anao mahita raha amizay zegny anao mahita hoe tsy haiko fa za karaha broko tamin'ny quartier garivako zay tamin'ny tanàna tao. Za zay tsary nahita ro promotion naka bro nandeha tambatoloaka tary bro koa. Ya ya. Ya na na promotion naka. Ya, za zay tsary nahita ro bro nandeha tambatoloaka tary hoe nidriky nandeha nirôdy zegny. Zo ndraiky ro zo donc igny tegna misy écho kokoa igny, misy matraquage kokoa donc araiky rôdy zay hitanao mety mety misy matraquage kokoa fôtony olo tsy nandeha ary par exemple tsy de maresaka firy, tsy de hagnano dalàly loatra. Maro ndraiky ny bebigaly amin'ny tanàna miaraka amin'ny vazaha bro e. Fa ro bro ro tsy mikôzy koa. Ya, misy olo miaraka amin'ny Bobaka. vazaha et tout fa fiarahana madio koa. Ya, bobaka ya. Fa reto amizay ne ro gialy baka tianao baka ia reto amizay bro ro amizay amin'ny tanàna ao mihitsy ro mandeha magnano scandale jiaby zo koa. Ndraiky hitanao généraliser be le raha fôtony misy olo koa diso hevitry koa, misy olo koa zegny ohatra hoe magniry mahita ohatra hoe misy namantsika zao miaraka amin'ny vazaha, fiarahana madio normal tsara nino misy projet ro et tout, misy zegny diso hevitry koa hoe baka am'le fandafôsana ty no azahoagna feeling karaha io. Azonao? Sery. Mety misy diso hevitry koa hoe ah, tsy maintsy mandafo zala voavy amin'ny tanjony ty e. Fôtony misy sasany ro hiala baka an-tanindro any zay fa io fo objectif andeha hagnano raha io fo hoe mila vola malaky. Ke zay boka resaka intention mihitsy volaniko le raha hoe tsy Sery bro tsy quoi. Normal koa fa zo ndraiky maro feky olo agnatin'ny zo, misy olo diso hevitry, misy olo tia ataka, misy ne olo sincère ma tsy hoe olo ratsy aby ne olo jiaby fa misy olo sincère tia anakatra objectif araiky fa Misy zegny amle hoe éducation hoe anao tsy maintsy mandalo étape karaha ty vo avy amin'ny étape, fôtony raha jiaby par étape. Raha zay fa ataondreo karaha fa culture zay hoe raha io Voilà, koa. anao tsy maintsy misy Ya, miditra zay anatin'ny aty to, ya. culture du sexe io zegny anao koa avy amin'ny tanjognonao aty anao ty rabekiny, anao tsy maintsy mandavo, tsy raha voatery karaha zegny fa misy olo igny aminjay tsy raha voatery mauvaise intention koa olo igny, fa izy koa misy force milefitra igny, mipoiser feky izy force milefitra igny, milefitry tampoko eo fo mety ratsy amin'izay fiafarany izy igny. Sérieux. Tsy karaha tsy objectif nany igny anie tatra fa hoe hitanao zegny raha fahitako mamono antsika mihitsy anie le hoe anao zegny mila tsisy raha miarrêter anao beka avy amin'ny objectif araiky ty. Ya, raha zay Zegny tsisy raha hitako miampe- mamono antsika man. tsisy raha afaka miempêcher anao amin'ny raha Ya. bro, fa anao koa fa loso amin'ny Ya, raha zegny. anao koa fa loso anao fa anao zegny mila mandalo état, anao tsisy raha fady anao fa tsy maintsy avy amin'ny objectif araiky ty. Zegny mihitsy hitako raha mamono antsika io man. Fôtony anao koa mirespecter limite-nao par exemple. Malgré na za magnano raha ty fa koa fa Ya. navy amin'ity, za tsy hagnano e. Anao koa fa mirespecter limite-nao, anao mahay anao igny preda. Satisfaction anao trop baka io. C'est Sérieux. Yeah, man. Bon, ça va bro, fa misy question naka farany ty bro par rapport Yeah. amin'ny misy son-ny son-nao raiky Rose bro. Yeah. I bro, anao ino ma raha nahazo izy io ma anao manao vivangondro gialy manao tamin'izy nahazo. Anao manao nahazo domboeza manao taminany bro, Na- parole na- son iny bro, trop parole igny, na- ah? na avy amin'ny koragna io mihitsy anie. Non, izy igny, non. Doit son io Bon, bro. tsy volaniko précisément ino antony fa maromaro. Maromaro ino antony fotony. Mety raha hitako tamin'ny tanàna, raha Yeah. hitako tamin'ny tanàna, raha marikirikitry fa presque personnel zegny. Yeah. Hitako dommage le feeling quoi. Zegny amizay ezahavanareo clip-nireo zegny fa nareo zegny misy message agnatin'izy. Misy message fo io Tsao koa. fo rythme ndraiky tsinjaka fo koa raha zahavina amin'io. Yeah. Misy message agnatin'izy igny magny. Hoe Sérieux hoe anao quoi. tsy voatery, hoe anao tsy voatery andeha amin'ny lalagna aty pour y arriver amin'ny objectif araiky ty. Arrêtez de Bon, squatter tantaraiko le feky, vampire. tantaraiko feky Philippe. Alefa bro. Ah, non, Galy, non, tsao tsy Yeah. navely Galy io ndraiky izy misy Galy anaty izy- visa visé agnatin'ny feeling. Big up izy quoi. Big Sérieux. up Galy io. Fa na ino izy ty? Hitanao Galy io zegny justement éducation nany, éducation doit. Yeah. Azonao? Éducation doit. Galy io boko Galy io na ino izy ty? Le vieux ny vazaha mihitsy quoi, arabeky. Galy métis quoi. Ouais, ouais. Galy io métis. Fa hitanao zegny, tsy haiko asa pression ny entourage donc, Yeah, tsy haiko na asa- influence ny fiarahamonigny, Yeah, fa tsy haiko feky. influence ny fiarahamonigny. Hitanao zegny misy avahavagna, misy avagna, misy tsy haiko kozikôziny, misy namagna par exemple mi-influencer anao. Hay, magnino ma anao tsy anao olo tsara, anao olo doaza la io. Ohatra hoe misy olo misy feeling be avy baka akao manampahefana par exemple, tsy haiko. Hoe ty feeling izy par exemple. Yeah. Eo amin'izay le volaniko hoe arakaraka Galy io misy choix. Izy misy choix, izy. Galy io misy choix, asa irespecter limite nany Galy io. Fôtony dans les deux cas zegny Galy io le raha tiany zay i arriver amin'ny objectif karaha zegny hoe fa, ty préserver tegna nany izy. Fa eo amin'izay zegny le hiran'ny Rose io hoe Galy io mandeha amin'ny lalagna facile. Yeah. Azonao? Mandeha amin'ny lalagna facile. Koa boka anao mirespecter limite-nao agny ndraikindraiky karaha difficile. Fôtony Yeah. anao tsy maintsy mi-endurer hely antsendriky anao amin'ny Anao tsy maintsy hiaritra Fa anao koa. ndraiky tanjognonao azonao fo. Fa est-ce que anao hivendre aminao sa anao tsy hivendre aminao? Azonao? Galy tamin'ny Rose ty amin'izay zegny espèce Zay no avy anao fa arrêter de hivendre squatter avec les vampires, Yeah, quoi. man. Les vrais le savent, pour ceux qui comprennent. Sérieux, bro, quoi. Ah, vampire Galy, amizay. Sérieux, bro, quoi. Dans Bon, ah, Gaye, ouais, tsy efa hafa izy koragna taminaka niany fa bon. Vitatsika eto raha ty bro fa merci Yeah, aminao, yeah. bro. Non, merci aminao ny invité Nilasaka raha tamin'ny ty plateau, boko- bro. Boko tiako marigny raha ataonao ty, zay nahatonga za navy tagnatin'ny raha ty fo koa. Fôtony misy mila koragna raha jiaby zay man. Sérieux, Mila bro. koragna direct boko, comme t'as dit, hoe karaha raha volagnin'ny base, raha volagnintsika teo igny hoe raha nanjary mission raha ty. Antsika Yeah. ny misy rôle koa fôtony. Antsika zay jeune tamin'ny l'époque, antsika mahita feeling jiaby. Fa antsika zao commence midriky amin'ny adulte. Adulte amizay, bro, ka atsika tokony misy fa mission man, atsika misy responsabilité zegny amizay raha itiavako raha ataonao io. Kelinaka, bro, fa ty Tandrignesa breka io.